Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 28 novambra 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia 29 novambra 2023 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy aloha ny filazana fampitandremana mahakasika ny alon-drano sy ny haavon'ny rivotra. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andrahona, Mahalana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, Hahatratra 37 kilaometatra isan'ora any avaratr'i Vohemar. An'onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro dia andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Hadimy mpanonja na an'onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona vitsy fa mety hisy orana tandrifin-drahona serana ny vao maraina. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora, hahatratra 37 kilaometatra isan'ora any atsimon'i Vangaindrano. An'Onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja manodidina ny roa metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja roa hatramin'ny roa faingo telo metatra. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilaometatra isan'ora any amin'ny tapany atsimo. An'Onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray faingo telo hatramin'ny roa metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hiodina miandalana ho avy andrefana amin'ny fiafaran'ny fe-potoana ka ho 19 kilaometatra isan'ora. Hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava dia andrahona mitsitokotoko fa mety hisy orana tandrifin-drahona ny vao maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora ny maraina. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tonona hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja aotra faingo efatra amin'ny aotra faingo valo metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Andrahona mitsitokotoko. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Ho tonona hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja aotra faingo roa hatramin'ny iray metatra.